Satria manao menamena, misy antony izany. Volonté eo ihany, finiavana ihany, fa mitondra mitondra ny fandresena ny fanenjehontsika fa menamena io. Aza dio, aza dio na mivoaka varavarana ny fitiavanareo an'i Tompo sy ny mpino ary ny fampahalalana. 24 volana desambra, mivoaka mandresy anie mandeha ny tanàna. Tsy miala amin'izany. Manodidina, isan-tokantrano, na andrefana na atsinanana, atsimo na avaratra, io soratra io, aseho, aza menatra, io ny ady irivo io, tojo Ravalomanana, ny tanana an'ireny no vanim-pilaina, zay, zay no izy, ary izy ilay président, fa ampitahina ny fitahitana anay, antoko Tiako Madagasikara, maka an'ity Antananarivo ity satria potika izy. Alazy ny tanàna potika fa tsy ny tanàna mandroso. Misaotra tompoko. Ary miarahaba ihany koa ny kandidà-ntsika. Horakoraka be ho an'ny kandidà Tompoko! Vonona miarahaba be zany! Andriamatoa kandidà, Monsieur le maire, ny tenintsika ianao. Matoa antsoina Monsieur le maire dia izao kosa anefa, isika samy 19, isika samy zanak'i Dada, isika tsy misy lera fa izao, amin'ny maha solombavambahoaka no andraisako fiteny an'isy hitodihako aty amintsika rehetra rehetra. Dia izao izany, mahalana ny hetahetan'ny vahoaka izahay, solombavambahoaka, ampitahan'ny olona ny hetahetan'ny vahoakan'Antananarivo sy ny vahoaka mpirodorodo farafahabiby ny tenanay. Ho ampitaintsika any aminy, ataovy tsara antsara azany an ny elaelantsika rehetra. Ka dia izao ary, ho ampianatsika izy amin'ny 11 ny volana desambra eo am-toeran'ny ben'ny tanàna. Marina sa tsy marina? Izao ary, hiomantsika dia hipetraka vahaolana rehetra eo, tompon'andraikitry ny vehivavy, tompon'andraikitry ny tanora, tompon'andraikitry ny fokontiny, olom-boafidy, tompon'andraikitra sosialy sady anatin'ny Tontolo Madagasikara sy ao anatin'ny firaisankina. Izao an, hiomantsika rehefa vonona. Efa manana fahaiza-manao isika rehefa tsirairay avy eo. Izao sisa koa, fanampiny, misy ny fifanarahana izay mbola omena anareo an, ary misy koa ny fampirisihana hanana fahasahiana hiazo ny vahoaka ny farany an, tsy maintsy mandresy ny kandida iza? Mankasitraka tompoko. Indrindra indrindra, hoy izy, ireo zanaka dia tena mikorosofahana ny fampianarana. Zava-dehibe mihitsy izany teniny izany, ka ny tenin'ny eveka izay isaorana azy dia tena manome anatranatra ho antsika, ho anareo, ary ho arahantsika antsakany sy andavany izay fantatra fa tena hahasoa ny vahoaka. Mahita izy an, f'efa zarina nampahoriana ve? Sa izany? Izay ilay teneniko aminareo foana hoe terrorisme d'Etat. Io ka fiteny e! Satria efa ampitahorina foana ilay olona, efa horohoroana foana izy, dia lasa mizaka, mizaka ny tseran'ny ainy, ohatra valala vatana. Ka ilay hafatra nataon'ny eveka iny tamin'ny fivoriana dia tena mety efa amin'ny mpitondra, indrindra indrindra. Fa izany tsy fanomezana rano olona izany dia famonoana olana, famonoana olona, akolaka. Mazava tsara ilay fiteny e! Dia amin'ny aina aman-jery izay miteny tsy maintsy fantatsika. Mandray ny andraikiny izy, miteny izy, milaza izy. Efa tsy rariny intsony izao mahazo ao isika fa aiza ny fitondram-panjakana mba ho tokony hijoro. Dia miantso antsika izy hoe mba samy handini-tena, samy hanao izay tandrify azy. Dia tandrify antsika aloha dia izay ny hoe ataontsika izay sy izany filaminana izany. Ananan'ny mponina ao aminy ary fankasitrahana. Amin'ny asa izay ataon'ny mpitondra ao aminy, mazava mihitsy ilay filazantsika koa teo fa hanangana ilay hoe soa iombonana. Izay izany ny capital eran-tany. Misy capital izany dia manao izay soa iombonana satria ao anatin'ny capital ireo karazana olona rehetra ao amin'ny firenena. Dia mipetraka daholo, manana trano ao izy. Hita, afaka niara-nandeha tsika, nandeha nijery ny toerana, nandeha nijery ny fahirian'ny fahorian'ny vahoaka. Hitako ny fahorianareo, hitako ny fahasahiranana, henoko ny fitarainantsika. Ka eto tsika dia tena miomana amin'izany hoe fanovana sy fanantenana izany. Inona moa ny atao hoe fanovana? Ovaintsika ny zavatra tsy mety sy ny zavatra mavesatra amin'ny fiainantsika. Izany andrim-panjakana izany dia hanamaivana ny fiainan'ny vahoakany ary hanampy ny vahoakany ary ohatran'ny hoe ray aman-dreny mijery ny zanany. Ka fa nijerevantsika izy ireo tany ifotony rehetra tany dia efa hitako eto isika rehetra rehetra efa tena vonona, tena vonona izy matoa izy efa mena be izao, mety mila tehaka mafy be izany. Nareo efa tena vonona, tenako ihany koa efa tena vonona ary tena faly aho mahita anareo ary mino sy matoky aho fa tena tsy maintsy handrombaka ny fandresena isika rehetra rehetra. Ao anatin'ny fotoana fohy dia hanomboka amin'ny fomba ofisialy ny fanokafana ny propagandy. Ny dikan'izany efa miomana tsara daholo tsika. Misy an'ireo chef de zone any anatiny any dia efa misy toromarika mandeha any amin'ilay fampianarana sy ilay fanaovantsika an'ilay inona moa ity izy ilay fampianaran'ny délégué dia misy stage ho antsika tsirairay avy. Efa nety ilay fifidianana teo aloha fa misy azo hatsaraina foana dia amin'ity tsika tena hiady tsika amin'io andro io. Efa vonona nareo hiady amin'izany andro izany? Ao tsara a! Ao tsara a! Mbô dia manao nareo izany mangingina. Amin'io andro io a, dia mila tena mihetsika be tsika satria ny maraina dia itsika izany ilay mazava. Tonga izany ny mazava, vao tonga tsika amin'ny maraina, vao mifoha tsika amin'ny maraina dia mandeha mifidy tsika. Entanintsika daholo ny manodidina antsika, entanintsika daholo ny any an-tokantrano tsirairay avy. Ary rehefa tonga kosa ny hariva dia mila ambesantsika ilay zavatra nifidina teo, ilay vato narotsakitsika teo embesana tsara. Tandremo tsara, za zao eto mahita anareo efa mifanena maromaro zay tsika zay efa nihaona, izany hoe efa fantatrareo za koa mahafantatra anareo, mifankafantatra isika dia misy fifampatokisana zany ao anatintsika. Aiza adino fa ny herin'ny maizina dia hampiasa ny azony atao rehetrarehetra hanimbana antsika. Mbola andro vitsivitsy akory izay dia tompon'andraikitra tamintsika, nisy mividy dia lasa any amina olona hafahafa hafa any ambadika any izy. Fa antsika ireto tsy hanao an'izany. Aiza amidy amin'ny vola kely tsisy dikany ny ho avinareo. Aiza amidy amin'ny vola kely tsisy dikany no ho avin'ny taranakareo. Eritreretinareo fa rehefa tonga izany fanovana izany dia lasa miposaka ny mazava ao an-tranontsika tsirairay avy, ka rehefa mifoha ianao ny maraina dia faly ianao. Izany fifaliana izany tsy ho tonga raha tsy vitantsika atsakany sy adiavany aloha le fifidianana. Ka matoky anareo aho, eto aho dia tena manome toky anareo fa tena hiasa ho anareo mihitsy. Ka dia isaorako manokana ny tompon'andraikitra, isaorana ny mpikarakara, isaorantsika Prezida, isaorantsika tsika rehetra rehetra, dia hanomboka ny propagandy amin'ny herinandro dia any amin'izay tsika mifanena. Misaotra antsika rehetra rehetra.